Mpino manodidina ny 50 natrehin'ny Pasteur Corona Cannibal, Filoha sy ny PM nandihy hem-panajana, nanao azonto mampitahotra fahantrana, ny isan-tokantrano nijery tele, nitory teny Rija Rasolondraibe, fantatra amin'ny maha mpanakanto evangelika, nitsodrano an'ny Filoha Repoblika. Mihosotra ambonin'ny rahalahinao anie ny hanosoran'Andriamanitra anao. Ianao Andriamatoa, Andriamatoa Filoha, mahalala ny antom-pisinao. Mbola tany amin'ny fiainana mandrakizay, ianao no efa nantsoin'ny Ray. Efa niresaky nareo tany ka nomeny Toerana ianao ety ambony tany. Afaka mitsodrano azy ve tsika tompoko? Ho tahin'ny Tompo anao Andriamatoa Filoha. Efa niresaky nareo tany ho any ry Jave mpaminany samy any ihany.